Gasy tia tantara gasy. Kambana tsy mitovy. Nosoratan'i Ketrika Mikalo. Reto avy no hamelona ny tantara. Nasandratra Jérôme, Eric Rovaniaina, i Haja, Jean Pierre, miaraka amin'i. Lily ary Sendra. Mandray feo. I Haja. Manatontosa. Jilas. Mandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA. Hum. Mandreraka rangahy le sady miasa no mianatra. Kanefa afaka hanao inona moa e? Tsy maintsy iainana izao. Tsy maintsy iainana satria izao nefa tian'Andriamanitra hitondrana ny fiainana sy dada e. Ary izao ihany koa angamba no anjara. Ohatray. Tena i dada iny hitako manatona maka aty iny. Loza marina fa za ty lozako mandefa vonany eto fotsiny. Tsy nisy asa vitako na kely aza. Aa! Aleo mitsangana dia mody mandray angady ka. Be didy eo lahy ry sarobidy. Sarobidy a! Sarobidy ô! Aiza koa ary le Carla iny e? Sa hay kay itsy ambadiky ny vodihazo itsy? Hum! Inona koa ary ny ataony eo? Aleo rangaha hanatona eny mihitsy ka! Vita ve ny asa leroa a? Dada a! Ry, fa manao inona aty amin'izao ora izao moa ianao? Fa angaha tsy hoe hivarotra omby any an-drenivohitra indray moa ianao sy Rainizily eny ambony atsimo e? Dia re tsy handeha ihany ary nareo, tokony jeren'i Dada ihany izany ilay varintsika repeterie e! Za mihitsy manko ny programantsika fa Dada moa milaza fa tsy afaka fa hoe hiakatra any an-drenivohitra nefa izao ka tsy handeha indray akory. Andeha kiakiko! Fa inona daholo ary izany an? Ka marina izany ko! Mangina aloha se e! Dia aleo za mba hiteny. Vao saika hiteny aho dia nense ihany ny asesiko se. Oadray marina, azafady ry dada. Ka ho eto ara ny tenin'i dada e! Gasy tia tantara gasy. Hum. Zao ary se a! Ie. Iny le resakitsika singa omaly iny an! Hum. Dia hiakatra any an-drenivohitra hoa zahay sy Rainizily hivarotra an'ilay ombilahy kelintsika iny e! Ka noho izany an, modia hainga ingahy zao. Tsy misy miandry manko ny tanànantsika ao. Zao dia zao mihitsy izay no mantsy ny handehanay ka mba tafaverina mialoha amin'izay e! Dia zao koa an, lazao ry zareo ao atsimontsika ao fa rehefa tafaverina avy any an-drenivohitra hono ry dada dia manome ilay 20 nindramina tamin'ny omaly iny e! Sao manko dia hiantsoantso ao indray i Ranoro iny. Eny ry dada, aza matahotra ianao fa voaraiko izany e! Oay marina! Fa misy inona indray ry ingahy? Aa tsisy n'inon'inona ka! Fa ianao sy Rainizily irery moa izany no hiakatra ho any e? Ie, fa maninona angaha? Izay e! Henon'i se tsara ve izay e? Aa, ilaozako aloha ingahy raha mbola tsy hiakatra fa lozan'i se mandefa vinany eo fotsiny indray ve ko! Aza adino hoa izay hafatro rehetra izay a! Eny ry dada a! Humm! Mba matoky tena koa anie dada sy Rainizily izany mandeha tsy misy namana miakatra amin'iny lalana mangina be iny e! Nefa dia fantatry zareo tsara fa be mpanendaka be iny lalana miakatra any an-drenivohitra any iny. Eny e! Mino aho fa tsisy maninona ry zareo any. Humm! Ary aleo mody amin'izay fa efa atoandro koa izany andro izany ka! Tsia, tena mandreraka koa izany. Ô ry Clarisse a! Clarisse! Fa misy inona rangahy ty a? Toa sady aviavy no romodromotra tsy fantatra hoe maninona izany ty ianao. Fa misy inona e? Mandreraka e! Misy antontan-taratasy very izay dia izao. Niverina indray ilay client saika haka ny entantsika tao amin'ny orinasa. Odra! Ianao mihitsy izany no adala. Taratasinao izao ve dia tsy ho hitanao fa ianao mihitsy no efa mipika kely e! Isy! Eo ianao sy ny fikizitinanao fa tsisy idirako. Oh ramatoa ty a! Inona e? Mba ampio aho hitady an'izay taratasy izay. Eo ianao e! Andeha hanampy an'i Soa hahandro sakafo aho fa tsy. Gasy tia tantara gasy. Ha? Tsara ty dia androany ty a! Efa an-dalana miverina sahady ve rangahy izay sy Razily ity? Vetivety ihany kosa aloha ilay izy e. Ilay olona nividy an'ilay omby koa moa tena nahafinaritra fa tsy dia niady varotra firy fa tonga dia poince avy hatrany e. Esy. Hum. Zany aloha eo ihany e. Ah, mba lasa mihitsy ny saiko hoe efa mba nanahoana tokoa ary izay ilay kambana misarobidy iny e. Tsy efa tokony efa ho lehibe izay izy iny. Eish, tsy misy iraharahiako an'izany intsony rangaha. Tantara efa 18 taona lasa ve rangaha zay? Hum. Ny hanabe sy ny hahatafita an'ingahy iny rangaha zao no tanjoko a. Ie. Aiza moa le vola teo? Ito. Ny antsasak'ity vola vidin'omby ity zany a, dia omeko ianarany sarobidy any an-drenivohitra. An? Ary tena mangina koa ne ity lalana midina any an-tanàna ity izany a. Njy. Za ve saro-tahotra sa ohatra e? Inona ary izany zavatra mikorofotrofoka izany e? A, a, njy. Ary lasa aiza tampoka teo koa Razily e? An? Sa, sa mety mbola nandeha nivalan-drano angamba? Nefa ve dia tsy hiteny amiko izy e? Aoka aloha rangaha ho antsoina hoe Rainizily a! Rainizily! An? Za koa ity tena ohatry ny adala ka. Ohatran'ny tsy mampandry saina ahy ilay zavatra teo ka. Aoka aloha ho jereko. Oadray! To, to Rainizily ity mivalapatra ato ambanin'ny kirihitrala ato ity ka. Marina, ie, Rainizily, Rainizily a! Rainizily! Rainizily! Maninona re? O ry lanitra ô! Rainizily a! Fohaza ianao! Ao eo tsapana ato amin'ny tenany ato. Tena tsy avotra intsony ity marina e! Ay! Maty aho! Nisy nidaroka mafy ny lohako. Iza koa ary izany e? 3 andro izay dadany tsy nahatsiaro tena ary atahorana mafy ny aminy hozy ny dokotera noho ny zavatra nahazo azy. Ny vola vidin'omby niakaran-tany an-drenivohitra moa iny tsy niakatra satria lasa mpanendaka avokoa. Eny e, tsy atao mahakivy izany fa tsy maintsy tafitako zaza dada rangaha. Hiakatra any an-drenivohitra any aho dia any rangaha no hitany izay tokony hataoko. Ary ataoko mihitsy izay tafiditra eny Ankatso. Tapaka ny hevitro fa izay tokoa rangaha no ataoko a. Oray, ary miantso ahy anie ry dokotera vehivavy ry izany e. Aza hitako aza mahita ahy marina. Sa fanafody indray? Hum, aleo aho natona an'iny aloha e. Gas Titan Taragas. Dokotera, efa manahoana izay dada? Aa, milamina tsara aloha ianao. Sarobidy moa ny anaranao? Eny dokotera. Izao re ah, efa tsy misy atahorana intsony ny aminy. Nareo ary mety raha tandro ihany dia efa handeha hivoaka ny hopitaliko. Fa. Fa ahoana dokotera? Aza taitaitra ho ahy e! Isaky ny hiteny koa dia tapahanao foana. Miala tsiny indrindra dokotera, ny tena marina very raha sanatria ka misy mahazo an'io ray koa anie e! Tohizo ny teninao dokotera. Zao re a! Mila manaraka traitement nareo a, dia mila an'ireto fanafody ireto mbola ho vidianareo. Ary hohanina any an-trano ilay izy a! Rehefa nosoratako anaty taratasy ireo. Efa tsy misy atahorana intsony anie ny aminazy e! Aza matahotra intsony ianao re ry sarobidy a! Tena misaotra betsaka dokotera, mankasitraka be da be. Aa! Fitsaboana fotsiny anie ny anay dokotera e! Fa ilay Andriamanitra tompon'ny aina no tokony hisaorana be indrindra. Humm! Marina izany dokotera. Fa mba manja koa ity dokotera ity a! Ary, ary fa maninona koa ary aho izany? Sa izany no atao hoe latsa-pitiavana? Ialahy koa letsy ry sarobidy dia adala. adala mihitsy ka. Sarobidy. Ah, dokotera. Tsy henonao mihitsy aho miresaka aminao a. Andana aloha jereo ireto fanafody ireto. Ay, azafady dokotera. Eny ary e, aleo fa jereko vetivety ity. Dia ahoana ary ny momba anah ity e? Eny Ankatso ihany ary ve izany no hanohy ny fianarako amin'ity taona ity sa aiza? Eny e! Izay lahatr'Andriamanitra moa dia mety amiko foana e! Fa raha ny tiako aloha dia eny mihitsy! Ary maninona moa raha andeha ho anontaniako papa sy maman e? Tena izay rangaha, aleo izay no ataoko. Ka inona lesy izany tian'lah ho resahana aminay mivady izany Mirado? Hanambady angaha ialahy? Sa. Eny tokoa anaka, fa misy inona e? Aa ka papa koa ty ohatran'ny mahatsikaiky. Ka eto aza e resaka ialahy e! Eny ary e! Zao ara no izy ry papa sy maman, mieritreritra ny fianarako aho. Ohatra e! Fa maninona ny fianaranao? Mangina re aloha ianao ry Clarisse a! Aleo izy aloha hiteny e! Ka zay hoa e! Mieritreritra ny hanohy ny fianarako eny Ankatso aho za raha sitrakareo e! Satria raha ny tenin'i papa tamiko mantsy dia hoe any ivelany aho no hanohy ny fianarako. Rehefa nandinika sy nieritreritra aho dia humm tsy aleo ihany ve mijanona eto an-tanàna e! Hiteny an'izany lesy dia ohatran'ireny nilaza inona. Sady maninona moa raha tsorina fotsiny hoe tsy mahafoy anay sy ny renin'lahy lah dia izay fa eo lah mody be resaka eo. Papa kosa e! Aa! Ny anay lesy dia izao ihany e! Ny hatafita an'lah sy hahalasa lavitra an'lah amin'ny fiainana no irinay. Marina mihitsy izany tenin'ny rainao izany ry Mirado a! Tsy manana teny betsaka tenenina aminao izay an! Fa ny fahendrena sy ny fitondran-tena mety, izay nataonao hatramin'izay ihany no tohizo. Misaotra betsaka papa sy maman, aza matahotra nareo e! Fa tandremako tsara ohatran'ny anakandriamaso ny anatra tsara izay nomenareo ahy. Ary tandremako ohatran'ny nitandremako ny lasako koa ny mbola hitandremako ny hoaviko e! Mahazo matoky nareo papa sy maman a! Ah! Ary efa ora finanantsika sakafo kay zao ko! Maninona koa ary soa no tsy niantso? Efa niantso izy teo ry papa sy maman fa tsika no variana niresaka. Hay ve e! Ndao ary hisakafo amin'izay e! Sarobidy ah! Sarobidy ah! Oay. Sarobidy! Miantso ahy dada izany. Ahoana izay ry dada? Mbola mikarakara ny sakafontsika anie ahy e! Fa misy inona ry dada? Vitao ary aloha dia eo am-pinanana tsika miresaka e! Ie, marina tokoa izany. Aleo tokoa ary handotra ny sakafontsika dia eo am-pinanana tsika mianaka no miresaka. Hum, eny ary ry dada. Ny tena marina koa anie za koa mba manana resaka tiana atao aminao e! Dia tsy haiko na izaho na ianao no hiteny voalohany. Aleo aloha za no hiteny voalohany e! Eny ary e, ho eto ny teninao fa mihaino an'i Dada aho. Efa lehibe tokoa ianao izao a, ka fotoana tokony hitantarako anao ny tantaram-piainanao mihitsy izao. Hum? Fa misy inona ry Dada? Aza tapahina mihitsy aloha ny fitantarako e! 18 taona lasa tokoa manko izay a! Tsy tena zanako anie ianao ity ry Sarobidy fa zaza nitezaiko fotsiny e! An? Dada? Mangina aloha se e! Hitan'ingahy io trano rava ampitantsika io? Ie, hitako. Fa inona moa izany idiran'io trano io amin'ny resatsika ka? An? Tsy azoko mihitsy. Ie, tao no toeran'ny ray aman-dreninareo sy ny fianakavian'i se e! Nareo io mantsy kambana amin'ny rahalahy. Ah? Ein! Fa ny kambana amin'ny se any an-drenivohitra any no tezain'olona mpanan-karena be izay. Fa manofy ahy izany ry dada a! Sa ahoana mihitsy e? Dia aiza izany ireo ray aman-dreniko? Dia hoe kambana ahoana koa? Kambana fa any an-drenivohitra misy mitaiza. Dia maninona izany no tsy notezain'ireo ray aman-dreniko ka? Dada, fa ahoana mihitsy e? Fanontaniana koa izany an! Tsy maninona e! Ao fa valiako se. Voalohany an. Ie. Tena resaka izao fa tsy manonofy izany se e! Ein dia tohizako ilay izy. Dia ray aman-drenin'i se indray an, indrisy fa. Fa ahoana e? Fa ahoana ry dada? Mihaino ahy ve aloha se io sa tsy mihaino e? Mihaino an'i dada fa tohizo ilay tantara e! Nisy nandoro tao amin'io trano lazaiko an'i se ampitantsika io an, izy mivady ray aman-drenin'i se. Andray. Ee, dia nareo roalahy kosa Nampidirin'izy mivady tao ambany salohim-bary ka tsy nisy voakitiky ny afo mihitsy na kely varevety aza, ankoatran'ilay eo amin'ny sandrin'ny rahalahiny se izay a! Voakiky tamin'izy mivady nanasitrika anareo tao ambanin'ny salohim-bary angamba, fa izy mivady kosa tsy avotra e! Indrisy, nampalahelo anie e! Dia izay ihany koa no antony nitezako an'i se anie e! Zany ve ry dada? Dia ahoana izany ny amin'ilay kambana amiko? Ry Ra-Basile moa araka ny efa fantatr'i se dia manana havana any an-drenivohitra any. Dia tamin'io fotoana nitrangan'io zavatra io dia nidina taty ry zareo. Ry Jaona sy Clarisse havan-dry zareo izany e! Hum. Momba manko ilay ramatoa ka tsy dia sarotra tamin-dry zareo mihitsy ny nandray an'ilay kambana amin'i se ho zanany. Dia izay. Any an-drenivohitra any izany ry zareo amin'izao. Tena henjana izany ry dada. Kay ve ka izany no tena tantaram-piainako e? Ee! Mbola tsy vita akory izy rehetra dia efa mitomany se. Izay ry se a! Tena, tena misaotra ny herim-po sy ny herin-tsainao ry dada. Raha tsy ianao tokoa tsy toy izao aho. Ka dia tena mankasitraka be da be indrindra. Awa! Tsy misy tokony hisaoran'se izany e! Ny tokony nataonay ihany ne no nataonay ry sarobidy a! Fa zao a! Ny fahendrenao no tohizo. Eny ry dada, aza matahotra ianao fa tsy ataoko hoe hampiova ny fitiavako anao izany e! Vao mainka aza izany hampitomboko be da be ny fitiavako anao. Gasy Titan Taragas. Ary inona hono izato resakareo mianaka? Ohatra e, ary maninona no mitomany ianao ry zanako? Ohatray marina, toy maman. Fa maninona hoa ny zanako? Misy zavatra mampalahelo anao angaha? Aa ka, tsy haiko mihitsy maman. Ohatran'ny hoe misy zavatra mampalahelo ahy izany e. Izay fotsiny. Tsy haiko hoe inona ilay izy. Mba hafahafa koa izany an! Tena tsy haiko mihitsy maman. Fa maninona loatra ary ity zanako ity e? Sa hum mety izay marina angamba. Fa maninona tampoka teo koa ary maman izany e? Aa hoa. Dia noho ilay zavatra nahazo anah ve? Aa ka. Efa tsy manina intsony nge zahay e! Hay, tsy maninona re anaka. Fa efa tena tsy manina marina ve ianao io e? Efa hoe tsy manina intsony hoa za mama a! Eo ary loha ianao mama a! Fa andeha ho any amin'ny efitranoko aho e! Ndana ary e! Eh, f'inona foana ary ity mahazo ahy ity e? Tsy haiko e. Ohatran'ny hoe misy zavatra mampalahelo ahy izany foana aho fa tsy haiko hoe inona ary. Ô sarobidy a! Tena tapaka anie ilay resak'tsika mianaka indray andro iny e! Nilaza mantsy ingahy tamin'izany hoe misy zavatra holazainao amiko. Inona izany? Ie, manana zavatra lazaina aminao tokoa ary Dada. Ie, ka ho hita ary ny resak'i se e! Hum, nitrehitra hoa za ry Dada ary tapaka ny hevitro fa hanohy fianarana any an-drenivohitra aho. Izany ve anaka? Eny ry Dada, ka asa raha ankasitrahanao. Hum, inona moa anaka no tokony hanakanako anao amin'izany a? Ny mampalahelo fotsiny dia hoe inona no hivelomanao any? Indrindra fa ny trano hivantananao any rehefa tonga any ianao. Ny vola saika hampianarako anao moa iny lasan'ny mpangalatra iny ko. Eny ry Dada a, efa voadiniko daholo anie izany rehetra izany e! Aza matahotra ianao. Efa voadinikao ahoana? An? Tsy haiko aloha raha fantatr'i Dada fa nanangom-bola foana anie nandritra an'iny vokatr'tsika niakatra be iny e! Tsy nikitikitihako mihitsy ny vola tombony azo satria efa namahamahana ihany izao zavatra mitranga izao. Dia izay aloha no entiko hiakatra any sy hitavako trano hofaina ary hidirako eny Ankatso. Zany an! Tena miaiky ny fahendren'i se mihitsy ary sarobidy. Tena marina e! Hono hoa lesy ry Mirado a! Ahoana izay Papa? Tena tapa-kevitra marina ve lahy fa hianatsy any Ankatso? Efa amin'ny herin'ny latsinainy mantsy ny fidirana eny a! Papa koa izany tsy. Ny concours anie efa vita e! Ary ny dossier koa efa voatitra. Efa tena vonona tanteraka aho Papa a! Izany ve lesy? Hay kosa lesy tena tsara izany a! Papa! Be sipa be nge hono eny Ankatso eny e! Ee! Tandremo lesy izany a! Tsy manakana ny lahy tsy hanao an'izany aho fa ny fianarana aloha aza atao lahy ambanin-javatra a! Tsy mbola amin'izany mihitsy tsika Papa amin'izao a! Mba sangisangy fotsiny re ny ahy ireny e! Eh! Handeha tokoa moa ianao anaka. Eny e! Tsara tso-drano e! Dia tongava amin'izay tanjona irina. Eny ry Dada. Misaotra betsaka. Mahazo matoky ianao fa tsy maintsy mitondra vahaolana ho antsika aho avy any an-drenivohitra any. Eny anaka. Mandra-pihaona an! Ah, tafiditra ity Ankatso ihany letsy ialahy ry ity ry sarobidy. Humm, tsy maintsy tafita letsy ialahy, zay ny tanjona. Ary tsy, ie, tena i sarobidy tokoa io ka. Ary aleo aloha tonga dia hanatona. Ye! Ohatra izay marina, fa inona koa ary izany ataonao izany? Dry, fa iza moa ianao raha tsy mahadiso? Ah, fa iza koa ary ity sipa manja be sady mihaja be ity e? Tena hoe mora mahababo fo a! Sa hay dokotera? Andray kosa e! Olona nahitanao soa ve dia ho adinonao sahady? Tena tsy rariny izany a! Aa, zay vao tadidiko ka. Dokotera moa? Eny ho'a e! Mora adino ny olona a! Aa kosa dokotera. Mbola variana mandinika ny fiainako ry aho dia tena variana dia tsy liana ankoatran'izay tazan'ny masoko sy ny manoloana ahy e! Miala tsiny indrindra. Humm! Ary izy poeta a! Fa eny hoa e! Tsy misy tsininao re izany a! Mba efa nanao ahoana marina moa izany izao ilay rainao any? Dia manao inona aty an-drenivohitra aty izany sarobidy raha tsy mahadiso? Tena miala tsiny fa be fanontaniana be za a! Humm, tsy mahina ka! Dada efa salama tsara. Dia ny antony hiakarako aty an-drenivohitra indray. Humm, aleo fa hotantaraiko anao dokotera. Dia izay izay dokotera. Humm, Hanitra e! Mampalahelo be izany tantaranao izany a! Ianao izany sady mianatra no mitady an'izany kambana aminao izany a! Eny dokotera. Hum. Dia ok amin'izay rangaha izany dokotera dokotera izany ho any a! Antsoy fotsiny aho hoe Fanja ny anarako. Kony a! Dia mbola vonona hanampy anao amin'izay mety ilanao ihany koa e! Hanitra e ry do. Oay! I ry Fanja mantsy e! Tena tsy hitako izay tenenina fa dia tena misaotra betsaka re a! Tsy hovaliko izany soa ataonao amiko izany fa ao Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hamaly ny soa nataonao amiko. Za ange tsy mitaky tambiny aminao ry sarobidy fa. Fa ahoana? Fa. Oadray! Saiky niteniteny foana aho marina. Fa ahoana ry Fanja? Aa hoa ka. Fa ny finamanantsika hoa no ndao atao mafy orina e. Humm, misy zavatra hafahafa mihitsy amin'ity sipa ity fa mila mailo ialahy ry sarobidy e! Fa enga anie mba le neritreretiko ela ny ela ka! Marina e! Ary toa omeo azy izany hoa ianao e! Aa ka! Kofona kely fotsiny ako. Andao ary hiaraka hihinana lasopy etsy ampita etsy tsika se! Dia avy eo atoroko anao ny misy anà, raha tsy mampaninona anao izay. Fanja, za anie ka. Aa! Ao re fa etoako e! Tsy maninona mihitsy fa ndao moa e! Eny ary e! Dia mamerina misaorana mitafotafo be ho anao hatrany ary i Fanja. Gasy Titan Taragas. Zay dia mazotoa lesy ialahy ry Murata. Dia raha atoandro mety renin'i Lisa no maka an'lah eo a, fa za mety tsy tafavoaka am-piasana ka tsy afaka maka an'lah mihitsy. Papa, fa mbola zazakely foana ve ny fieritreretanareo aty e? Efa lehibe ange za e! Tokony taxi be amin'izay izao no andehanako fa nareo misahirana. Aa leroa, reraka amin'izany lah anie e! Sady angaha moa maninona izany? Ny fiara misy, ny mpamily misy, tsy hitako izay olana. Izay lesy izany fa rahariva indray mihaona a! Eny ary re papa, bonne journée nao. Betsaka koa izany mpianatra izany a! Ohatran'ny mitady tsy hahita seza hipetrahana intsony koa izaho ity. Ah! Re mbola misy ka! Etsy akaikin'itsy bandy itsy. Dia ahoana e? Dia ahoana ry se a? Efa misy mipetraka angaha eto akaikin'ilay eto sa mbola. Aa ka! Vao se mihitsy izao io no mipetraka io ka! Ah! Ok ary e! Humm! Mahatsiarotsiaro le zanako aho zany. Mba nanahoana ary iny zanako iny zay any an-drenivohitra any? Ny olana koa dia za moa tsy mba manana finday akory ifandraisako aminy. Fa eny e, mety salama tsara angamba izy zay any ka. Andriamanitro ô, tahio iny zanako iny any an-tany lavitra any. Sarobidy ô! Tena dokotera foana izany manodina ao ivelany ao izany. Tonga re dia midira fa inona ary ity mihafahafa ity e! Mandrosoa! Hay tokoa moa aho tena tsy vahiny intsony. Hay, miala tsiny re a! Zany mihitsy moko. Ie ka inona no vaovao ry dokotera manja kely a? Ha! Ha, aza manao izay mahamenatra re ry sarobidy a! Fa marina izany ko. Fa ny vaovao aloha dia tena misy tokoa. Andeha hidina any ambanivohitra aho za dia mety afaka tapa-bolana vao hiverina e. Hay ve! Lazaiko fa hilaza inona koa ty ianao ko? Lazainao fa hilaza inona koa ary aho e? Lazaiko fa hoe andeha hanambady ianao. Sarobidy koa izany. Ny fofompofony aza ity mbola tsy misy ko hanambady aho hanambady. Nareo rangahy aza mampime ah. Ny tena ilazako anao an'izany manko dia sao dia hampitondra taratasy ianao fa andeha any ambanivohitra tsinona dia mba ho an'ny dadanareo e. Ie, tena marina tokoa izany. Aleo fa hosoratako vetivety ary dia omeko anao e. Rahampitso atoandro izay manainga dia rahampitso maraina izany alaiko eo e. Eh, eny ary e. Eny akia ry Fanja, tena misaotra anao. Eny re a. Fa angata-dalana aloha fa rahampitso izany e. Merci akia namangy a. Any a. Gasy tia tany Taragasy. Hono marina hoa rangaha ty? Mba manahoana ary zay le kambana amin'i Mirado any ambanivohitra any zay e? Mbola velon'aina tsara ary ve sa ahoana? Ramatoa ty koa. Taty ary rehefa mivalona izany mbola izany ihany ny resahanao. Mangina ianao fa tsisy atoriko ka. Ici, rangaha ty koa tsy mba azo resahana mihitsy. Tsara mandry ianao e! Hatramin'izao dia mbola tsy fantatr'i Jaona hoe tsy nidoroka anie ilay tena taratasy misy ny mombamomba an'i Mirado fa fanampirimiko ao anaty ny poketrako taloha ireo. Hum. Fa na dia izany aza tokony hodorako any marina ireo ka. Ka tsy gaga ve izy raha mahita handoro an'ireo? Aa. Aleo re ao ihany a. Ary aleo amin'izay koa matory. Jaona azy ity efa miesona. Tena mampiaiky ahy rangahy ny fahaizan'ilay bandy iny an. Mahay aho fa izy kosa aloha tena mbola mahay lavitra noho izaho e. Eny e. Tsy dia hoe mifankaiza koa moa ny fahaizanay sy lery e. F'izy aloha manatombo kely fotsiny. Ary maninona moa raha. Dia izay tokoa rangahy no ataoko a. Sady lery koa anie tsy dia be namana izany e. Tapaka rangahy ny hevitro a. Aleo alaiko namany rangahy izy e. Salama tsara hono le zanako. Mandeha tsara ihany koa hono ny fianarany. Hum, mahafinaritra izany. Soa ihany koa aloha fa misy an'i dokotera mba afaka manampy anay mianaka e. Hanainga rahampitso sahady hono dokotera a! Ieny hono. Aleo tonga dia omaniko an'io ny zavatra ampiakarina ho an'ilay ingahy any an-drenivohitra any e. Ie dia aleo mba atao betsabetsaka ny vatsiny dia amin'izay maharitra. Sady tsy efa manana namana koa ve izay ilay ingahy iny any e? He! Dia ity taratasy ity an, aleo asika ie, eto, eto rangahy dia mora hitany an! Dia ahoana letsy ry sarobidy a? Mirado, Normal rangahy raha tonga dia mifankafantatra tsika satria samy manana ny maha izy azy koa tsika ato amin'ity sekoly ity. Marina izany ry se a! Fa ny tena anontaniako an'lah letsy dia izao a. Ie. Mety ve raha maniry ho naman'lah? Humm, tsy maninona izany ka! Izany ara no tena metiko. Mba mifanampy koa tsika amin'izay. Ny tsy haiko ampianarin'i se ahy dia ny tsy hain'i se ampianariko an'i se. Ok ary letsy e! Bekama zany tsika manomboka androany a! Marina izany e! Tona kely aloha ary e! Eo ary e! Taona maro izay no nianarana. Taona maro ihany koa izay no niainana fa ary zavatra maro ihany koa no niseho. Folaka hono ny tanako havia an'i Mirado fa nianatra moto izy dia nianjera ka folaka. Ny zavatra mampagaga ahy dia reko ohatran'ny hoe maharary azy ihany koa ny tanako havia kanefa anie hum tsy nisy zavatra nahazo ahy e! Mahagaga mihitsy izao ka! Nisy fotoana indray nandeha ràn'orona be aho tao am-pianarana, dia iny koa fa nandeha ràn'orona be koa Mirado. Na ny ankizy rehetra ara moa tena gaga mihitsy nahita anay roalahy. Betsaka mihitsy ny nilaza fa ny kambana hono no matetika manao an'izao. Nefa izay ara tsy misy itovizana mihitsy ko. Ny volon'i Mirado somary tsotra malama, maintimainty fihodirana kanefa za fotsy fihodirana, olioly volo. Humm, tena tsy misy idirany mihitsy e! Ny aingazainay fotsiny angamba no mitovitovy, fa izy fotsiny moa somary mahazo aina satria reny ilay hoe zanaka deba aminy e! Humm, aleo mianatra lesona fa zany koa no nataoko hampiasa saiko eto ka. Dia zany zany papa sy mama a! Zay zavatra mahazo ahy dia mahazo an'i Sarobidy. Tena tsy azoko mihitsy e! Aa! Mety fifandrifian-javatra fotsiny izany ka. O rangahy ty a! Maninona anefa raha tsorina aminy ny marina rehetra e? Fa maharina inona izany ry mama a? Mbola tsy fotoana filazana an'izany izao ry izy mianaka. Izao fotsiny no teniko an'lah ry Mirado a. Ataovy tsara aloha ny fianaran'lah fa rehefa vita ny fianaran'lah dia resahana amin'lah izany resaka izany. Azon'lah? Tantarao amin'i maman rehefa tsy hitantara papa. Aa ry anaka a! Tsy vitako ny hitantaranao an'izany zavatra izany e! Mbola tantara lavabe ny amin'izany ka tsy mety raha izaho irery no hitantara izany aminao. Aleo aloha miandry ny fianarana ho vita ka dia amin'izay fotoana izay no lazanay aminao ny marina rehetra. Eny ary papa sy maman, manaiky aho. Manantena anefa fa tsy maintsy mbola tantarainareo amiko izany rehefa tonga ilay fotoana an! Lasalasa vinany anie izany akamako izany e! Fa misy inona indray e? Hum. Miara-marary eo indray anie tsika fa ataovy eo ihany ary. Elah koa lesy zany. Fa amin'lah raha ve dia tsy mba mahalasa saina an'lah izao zavatra mahazo antsika izao hein? Tsy afeniko amin'lah koa aloha fa tena mampiasa ny saiko ihany izao a! Hein? Fa hatramin'izao aloha tsy haiko hoe fa nahoana izay mahazo an'lah koa dia mahazo ahy? Tsika anefa tsy mpihavana, tsy mpiray tampo fa dia mpinamana tsotra fotsiny. Tena henjana letsy e! Fa hono manina aho ary letsy ry sarobidy. Inona ry sia? Ho eto ny tenin'i se. Elah ty io marina ve mipetraka amin'ny ray aman-dreny sa mipetraka amin'iza e? Raha tsy mahadiso. Hay tokoa moa mbola tsy fantatr'elah ny tena tantarako. Dia zay zay letsy ry Mirado ny tantaram-piainako a. Mampalahelo. Ay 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 ay. Aza mitomany sy malahelo be ohatran'io hoa elah. Zahavo zany lasa marary koa ny foko e. Azafady letsy ry Mirado a. Ao fa tsy hitomany intsony ary ahy e. Tena henjana letsy zany tantaram-piainan'lah zany a. Aleo fa tantaraiko amin'i papa sy maman zany tantaran'lah zany e. Sao dia mba afaka manampy antsika ihany mantsy ry zareo amin'ny fitadiavana an'izany rahalahin'lah kambana amin'lah zany. Eh, tena misaotra mialoha letsy ry Mirado a. Fa mitombo indray zany ny olona afaka hanampy ahy hikaroka an'izany rahalahiko izany. Zao letsy ry sarobidy a. Eny letsy. Ndao rahampitso maraina tsika sy elah hihinana pizza eny Analakely e. Mba manao ny fanao sasany koa e. Sady mivoaka rahampitso koa nge olity ny bourse antsika e. Ahoana, poinsa ve elah? Olity ry Mirado a. Efa fantako letsy e. Ny bourse an'lah angony fa ny ahy no entintsika any e. Elah mandeha miaraka amiko fotsy letsy ny ilaiko ah. Eny ary e, mety izany. Dia eo amin'ilay toerana fahitako an'lah iny izany no hitako elah rahampitso a. Eny lesy a, eo ihany aho fa ho aiza moa e? Ok ary e. Dia zany zany papa sy maman ny tantaram-piainan'i Sarobidy a. Tena mampalahelo be izy e. Sao dia mba misy azontsika anampiana azy sy ny dadany papa sy maman a? Ok. Fa toa lalaozanareo mivady mibanaka fotsiny e. Papa sy maman hoa. Ah. Tena ohatran'ny tsy miandry ny fahavitan'ny fianaran'i se intsony izy ity fa tena hipoaka tahaka ny vay an-kandrina. Fa ahoana moa ry papa sy maman a? Mba miangavy aminareo aho ah. Tantarao amiko moa e. Fa avy aiza tsara hoe ny fiavian'izany namanao izany anaka? Toa hoe avy any amin'izany atao hoe adobo be izany hono ko. An? Oadray! Fa atao taitra be nareo mivady? Fa misy inona? Eto aty hatrany hoe izany namanao izany rahampitso. Na firy na firy nareo no tonga eto dia andrasanay mivady eto mihitsy. Papa, fa ahoana mihitsy e? Andao re aloha ry anaka hatory ah. Omano fotsiny ny sainao sy ny fonao hiatrika ny rahampitsika. Eny ary re ry papa sy maman ah. Bonne nuit nareo. Bonne nuit koa lah. Taiza foana koa ary le bandy iny mbola tsy tonga hatramin'izao e. Ela loatra rangahy izy izany a! Saro-pisainana nen'lah fa iny izy iny fa tonga ko. Ah! Ka ahoana ry sia? Salama tsara ve? Salama tsara letsy fa misaotra fa somary miova kely fotsiny hoa ny programantsika androany e. Fa ahoana lesy e? Mila midina makany an-tanana mihitsy tsika mitsam zao e! Fa misy resaka ataon'i papa sy maman amintsika mitsam hono ko. Fa resaka inona ry se zany? Aza mampitaintaina ry se a! Tena marina e! Calme, calme, calme hoa fa inona ary ty taitaitra ty e! Resaka makasika ny fiainan'lah letsy zany a! An? Hein! Dia zava-miafina nafenina hatrizay ihany koa e! Fa zao aloha e! Hum. Ndao aloha tsika mitsaha maka bourse vetivety aloha dia avy eo tsika manainga. Fa inona daholo ary re zany e? Gas Titan Taragas. Ary ty sarobidy ve ry mijoro ambany hazo ry e? Eny e! Ohatran'ny miandry olona mihitsy amin'izy izany. Sarobidy. Waouh! Vanja marina! Oay! Faly be aho mahita anao indray. Zany! Za koa faly be mahita an'i Sarobidy. Fa maninona re reto ianao? Humm, miandry an'i namako eto re ahy e! Hay ve e! Ie. Ka inona hono akia ny vaovao nandritra an'izay elaela kely tsy nihaonana izay? Manahoana izay dadako an'izay akia? Ny vaovao ve? Ieko. Misy tokoa. Fa efa latsadatsaka teny am-pandehanana teny dia tsy nisy niangana fa very tany an-dalana tany daholo e! Ianao re ry Fanja manja kely aza mananihany eo a! Ao re. Aiza koa misy an'izany? Ao re fa matramy be amin'izay za a! Dia izao a! I Dada tena salama be. Dia za koa efa tany valo maraina dia efa tonga tany aminao fa tsy hitako tao aminareo tao ianao. Nampitondra vatso anao mantsy ry zareo. Fa soa fa hitako eto ianao ka ndao rangahy alaina any aminay ny entana. Fanja, za anie ka mbola misy dia kely alehako izay e. Sa ve leo rahampitso maraina dia amin'izay tsy manenjikenjika be ianao? Sady efa te tamty koa le namako. Salama ô! Ah, salama akia! Izy letsy ry Mirado no Fanja. Hay! Fanja manja kely le notantaraiko tamin'ilay iny hoe nitsabo an'i Dada e! Mahay mitsabo oa! Kay! Fa maninona kosa an tsongonao mafy ohatran'izany ry dokotera? Ataovy foana e! Dia izy indray ry dokotera manja kely no Mirado a! Namako ary mpiara-mianatra amiko. Dia faly mahafantatra anao aho izany e! I dokotera manja kely moa! Asa e! Dia za koa faly mahafantatra anao ry Mirado a! Fa ianao dia faly manaraka izay lazain'io adala be io fotsiny. Zany olo ty ry sarobidy a! Adala be hono elako. Adala aminy angamba letsiko. Ialahy hoa! Hay! Marary anie zany ry Fanja e! Ary andao amizay letsy ialahy ry sarobidy a! Efa miandry eo koa nge letsy zay ry papa sy maman a! Fanja, misy programme angaha ndry izao? Aa! Fa ahoana lesy? Tsy manina ve letsy raha miaraka amintsika izy ry Mirado? Tsy manahirana an'ireo ray aman-dreny lava izy raha miantsika any. Non! Tsy maninona zany ry zareo ka! Hitady ny marina momba an'lah koa ange letsy ny ataontsika any e! Ka ahoana? Andeha ve ianao ry Fanja sa tsy handeha? Ndao re fa tsy maninona. Soa ihany aloha fa nomen'i Papa noentintsika ny fiarany androany e! Dia tsy mifanisika bus tsika telo. Hay kosa ko! Hay ve lah nitondra fiara e! Tsara kosa izany a! Eny letsy a! Tsy niasa manko Papa androany dia nomeny noentiko ny fiarany sady androany koa letsy mba tsy fianarana dia tsy naninona izy e! Tongotsika ry zareo a! Ato izay mipetraka. Hay ve ry se! Hay ka ato amin'ity villa ity ve nareo no mipetraka e? Eny letsy ry sarobidy a! Miomàna ianao rainy fa efa izay ny vahinintsika. Eny re ramatoa, fa misy zavatra mampanahy kely ahy fotsiny e. F'inona izany rangaha? Zarao amiko fa inona fotsiny ary no mampivady antsika e? Ka manahy sao dia hoe fantats'i Mirado ny marina dia tsy ho tia antsika intsony izy ko. Aa! Ianao koa rangahy ity dia tena lalina ko. Tsorina aminazy fotsiny re ny marina rehetra dia izay a! Sady izy koa ve dia hahavita an'izany e? Fantako tsara ny ahy iny zanako iny. Za anie no nahalehibe an'iny e! Ary andeha hakany amin'izy ireo fa efa izany miantsoantso mafy izany anie ny anao lahy e! Eny tokoa. Andao ary re ramatoa. Mandrosoa aty amin'ny trano fandraisam-bahiny re ry papa sy maman a! Ie! Manahoana daholo aloha nareo e? Miarahaba anareo tompoko. Manahoana daholo nareo tompoko ô. Salama tsara zay ka. Hono ary se. Ise moa izany le sarobidy e? Eny papa, izy tokoa le sarobidy. Izy le efa niresahako anareo ry maman. Zato vehivavy zato kosa no dokotera Fanja. Dia faly mahafantatra anareo ry anaka. Ie, dia faly mahafantatra anareo tokoa izay ry anaka isany e. Ka lazao amin'izay ary le resaka tianareo resahana ry papa sy maman a! Eny lesy a! Dia mandrasa kely lah! Dia manasa anareo aho a! Hihaino tsara ny fitantarako hatramin'ny farany. Dia aza tapahana mihitsy! Eny tompoko o! Efa tena tsy azoko mihitsy fa dia tantarao amin'izay ary re e! Ka izao ary re anaka, taona maro lasa izay a! Kay ve kay izany ny tantaram-piainantsika ry papa sy maman e! Andray e! Hitako ihany se ry rahalahy. Za ko vorako izany e! Dia izany hoe tamin'izany tsy Mirado no anarana nomen'i dada sy maman se fa iza ary e? Nefa raha moa le copie an'se efa nodoran'i papa sy maman se-ko. Tsy misy nidoran'izany ry zareo a! Nirahan'i Jaona tokoa aho handoro an'le taratasy copie an'i Mirado fa tsy nidorako anie le izy e, efa notehiriziko ao amin'ny poketrako taloha be ao. Clarisse, fa ahoana koa izany? Eny tokoa ry Jaona a! Tsy nidorako le izy f'efa namamahana azy izao zavatra rehetra izao. Andao ary jerentsika izany maman. Rasoandranoro Tsiry izany no anaran'i mama? Razafimahatratra Jean Louis izany no anaran'i dada? Tena anaran'i dada sy mama tokoa izany tononon'i se izany ry Mirado a! Razafindrainibe Tsiry Safidy izany no anarako, ary ny elah izany mba iza e? Razafibe Sarobidy, raha azoko tsara izany dia ny anaran'i se nampitondraina ny anaran'i mama fa ny ahy kosa nampitondraina ny anaran'i dada. Dia tena vanaka fotsiny aho eto am-pahainoana anareo rehetra. Tena marina moa. Mazava be izany e! Mazava izany fa ise izany le kambana amin'i Mirado. Tena hitako ihany marina se ry Mirado. Isaorana be da be Andriamanitra e. Fa zao, tsy ho adinoko koa ny misaotra anareo mivady fa raha tsisy anareo dia tsy toy izao koa Mirado. Misaotra be da be nitaiza azy. Zay vao mazava ny anton'ireny zavatra ireny e! Tena kambana tokoa tsika fa kambana tsy mitovy. Eny tokoa ary se! Fa tsy maintsy midina any ambanivohitra aho milaza an'izao vaovao izao amin'i Dada ry zareo a! Ah! Zay mihitsy! Raha ny tena marina ary dia tsika rehetra mihitsy no miara-midina any. Zany mihitsy rangaha a! K'inona moa ny olana amin'izany fa ndao e! Eny ry reto a! Misaotra betsaka anareo fa tena olon'Andriamanitra tokoa nareo. Mba tena henjana koa ny tantaranareo rehetra ka! Tena tsy nampoiziko mihitsy. Eny tokoa hoa ry dokotera Fanja manja kely a! Iza tokoa moa no nanam-po hoe le mpiara-mianatra amiko ihany anie ity le kambana amiko ity? Kay! Hanomboka indray ianao amin'ity tsongotsongo ity a! Eny e! Tsongotsongon'olon-tiana hono ka na marary aza dia efena. Fanjo? Ahoana lesy? Toa banjinin'ny sarobidy be a! Fanjo? Diso ve aho raha. Fa tia ahy ve? Fa fa ahoana koa no tonga dia fantatrao ny zavatra tiako lazaina? Efa fantatra hatry ny ela anie izany e! Vavanao miteny an'izany fotsiny no nandrasako. Izany tokoa ve? Dia dia. Ie, za koa tia anao. Hantray e! Tena marina? Tena feno ny fifaliako ankehitriny e! Avo lanitra ka tsy takatro. Vonona hampiakatra anao ho ravako ny tokantranoko aho malalako tsy foiko a! Za koa vonona ho ampakarinao ho vady anie e! Dia ho ravako ny tokantranonao. Lalina izany zavatra nitranga izany ka. Tena tsy navelan'Andriamanitra tsy hifankahita tokoa nareo roalahy a! Voninahitra ranga ho an'Andriamanitra rery ihany ah! Eny tokoa Dadapaoly ah! Tena marina izany. Fa na dia izany aza toa ohatran'ny tsisy itovizana mihitsy nareo ry lahy ah! Tena izany tokoa ay e! Ny iray fotsy fihodirana nefa ny iray kosa mainty fihodirana. Izy fa tsy mahasakana anay tsy ho mpiray tampo mihitsy izany e! Na dia kambana tsy mitovy aza. Narahanareo teo ilay fifaninanana tantara teto amin'ny radio fanambarana nampitondraina ny lohateny hoe Kambana tsy mitovy. Kambana tsy mitovy. Nosoratan'i Ketrika Mikalo. Ireto avy no namelona ny tantara. I Haja no Mirado, Eric Rovaniaina no Sarobidy, Nasandratra Jérôme no Dadapaoly, Jean Pierre no Jaona. Niaraka tamin'i. Lily no Clarisse ary Sendra no Dokotera Fanja. Nandray feo. I Haja. Nanatontosa. Jilasy. Nandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA.